rongatra izay tsisy ny asan-jiolahy tao anatin'izay vanim-potoana nisy ny krizy izay. Zava-misy manamarika ny andavanandron'ny mponina izany rehefa misy ny disadisa ara-politika sy ny olana ara-tsosialy toy ny iainan'ny firenena ankehitriny. Maro izay efa mahatratra netsiny no very asa ka misy amin'izy ireny no mivarina amin'ny asa ratsy isan-karazany ary manao izany no ho asa fivelomana mihitsy aza. Eo anatrehan'izany dia mandry andriranantsy ny mponina hatrany ambanivolo noho ny afitsok'ireo malaso sy noho ny fisian'ny alabotra. Raha ny sito mahery eny an-dalambe sy ny fanafiana amin'ny tambasy kosa no tena mpiseho aty an-tanan-dehibe. Tsy mifidy andro na alina moa ireo jiolahy amin'izany araky ny hita amin'ny vaovao izay tanterin'ireo gazety mpiseho isan'andro. Tsy mipetrapotsiny ihany koa anefa ny mpitandro ny filaminana. Ankoatra ny asan'izy ireo mahazatra mantsy dia misy ihany koa ny hetsika fampandriana fahalemana amin'ny alina izay tontosaina indroa isan-kerinandro manerana ny tanàna Antananarivo sy ny distrikana Atsimondrano. Miara-misalahy amin'izany avokoa ireo ratsa-mangaika rehetra eo anivon'ny polisy-pirenena miaraka amin'ireo sampan-draharaha manokana toy ny BC, ny SAG, ny SUT ary ny UZI. Mandray anjara feno ihany koa ny avy eo anivon'ny ministeran'ny filaminana anatiny ary midina manampy isa ireo mpiara-miasa mihitsy moa sady mitarika ny hetsika ihany koa ny ministra Rakotomiantaryzaka Organes. Famotona eto an-tokotanin'ny komisaria central Tsararana avokoa ny rehetra mandrapikady ny ora fiangana amin'ny 7 ora sasany na amin'ny 7 ora eo. Eto ihany koa moa no hanomezan'ny ministra ny toromarika momba ny fandrindrana ny iraka. Ny afarako fotsiny dia ity mandeha direction roa ny asa tao répartition fa nataon'ny directeur général sato zany fa vita ny asa tao fa vita répartition a fa ny consigne général ao akapony ao amin'ny miaraka amin'izany rehetra zany no ambarako mandeha roa ao ny ray voalohany a ho any amin'le mpandika lalàna mazava zay anaovana ny famotorana. Ny hetsika faharoa ho an'ny vahoaka ka dia miaro azy ireo mba hahatonga azy hamokatra mba hahatonga azy handry fahalemana ka ny fananany atsika amin'ny fitokisana fampitandro ny filaminana hisian'ny fiarahamonina tsy misy raorao ny ministère de sécurité intérieure atao amin'ny police nationale. Ny tsy azo atao dia ny hafanam-po tafahoatra ohatra zany any zao nareo mahita mivarotra masikita miaraha fa tsy azo varotany ty dia mba ity ve ny fivelomanay tsy atao andrava na hilavano na fiveloman'ny olona
ny asa zay atao ohatra kely omeko iny azonareo voilà ka noho izany dia miroso manao an'izay tsika asa fanaontsika andavanandro ty a tsy misy filazanana fitenenana hoe hisan'izao ary misy maninan'izao aty mission traditionnelle dévolue à la police nationale zao ataotsika zao ary efa nanekenareo hanatanterana ny fanompoana ny firenena ary tohizatsika mpitiavana sy amin'ny fahaiza manao zany rehetra zany mazava dolo ok ary samy miparitaka miazo ny faritra hosan'ny avy ny vondrona tsirairay avy eo ao no mandeha tongotra mitety ireo elakelan-trano samihafa ao koa no manangana sakan-dalana amin'ireo sampanandalana lehibe sy amin'ny faritra miditra sy mivoaka ny renivohitra toy ny eny Pasika, Azolava ary Akanjiramana ary ny andian'ny fahatelo izay mandeha fiara kosa dia mivezivezy manara-maso ny tanàna mandra-piandro izay antsy fitadiavana fiara-miasa avy amin'ireo namany. Ny minisitra mihitsy moa no mitarika ireto farany. Ny hôtel de police zany ny polisy rehetra zay mandray anjara amin'ity asa alina eto amin'ny renivohitra ny Antananarivo ity zao a dia efa tsy hoe manao aloha sy afara amintsika ty fotsiny a fa efa samy miparitaka any amin'izay alehany daholo ka ny aingatsika voalohany zao dia ny handalo amin'ity avenue ity Matsenjo Prime miala avy eto amin'ny avenue tsika zao a miakatra mandeha ary Ambojatovo eo amin'ny placen'ny Tsangambaton'ny MDRM dia miverina manao rond-point eo. Ny fisafonany avotanana no nanomboana ny iraka tamin'ity alina ity namakivaky ny kianjan'ny fahaleovantena nakeny Ambojatovo niverina n'Analakely ary niazo ny Maremasay avy eo. Polisy miasa ary dia mba hanana an'ilay olona mampivelona amin'ity alina ity amin'ny asany na amin'ny varovarotra kely atao amin'ny eny a mba hatonana ny fahatokisana ary mba hatonga ihany koa izay olona tetitedratsy hanao zavatra hahalala hoe tsy fotoanany androany fa dia mampilipilina sy mitsoaka any izy effet préventif sy anticipation ihany koa zany nivokatra zay zavatra zay zany nodinantsika zao rehefa vitatsika zany ty avenue ity a dia lasa kotsika mijery satria ny mission police mantsy a dia sady miaro ny ain'olona sy ny fananany no miaro koa ny androm-panjakana. Matsenjo Prime miaro anao mandeha any manaraka any Akorondrano Jesosy Mamonjy any Maremasay tapitra. Isaky ny misy polisy manatanteraka ny asany moa dia mijanona manontany sy manadiady ny zava-misy hatrany ny délégation. Zao tsika zany zao a dia mandalo atao amin'ity toerana ity izay ahitana polisy efa voapetraka eto mialoha amin'ny répartition de nuit satria matsy amin'ny fiasa amin'ny commissariat central ary amin'ny voie publique amin'ny sécurité publique dia misy répartition de jour misy répartition de nuit. Matsenjo Prime mijanona atsika eto amin'reto polisy nao la manao ilotier eto reto manontany ny zavatra izay mitranga sy ny fahitan'ity fifamoivoizana amin'izao ora zao. Fijanonana voalohany zao no teto amin'ny sampanandalana Kazomanga misy ireo polisy mpisakan-dalana sy manara-maso ny fifamoivoizana amin'ny alina. Ankoatra ny fizahana ny taratasin'ny fiara dia misava ny karatry ny mpandeha ary manara-maso ny entana ihany koa izy ireo. Karetsaka dia mandeha sy takan'izany daholo contrôler papier automobile nareo Ilay tena manao mikapite fa rehefa misy mampisalasala dia tsara. Ny zavatra mitsangana dia ilay skotera reny fotsiny ohatry hoe manao retuque mamonté dia naray mitsotsoka reny zany maditraditra. Amin'ny ankapobeny dia nilamina ny tetra hatramin'ny fotoana nandalovan'ny minisitra. Manohitra ny fisafonan'ny tanàna ireo andiana mpitandro ny filaminana mandeha fiara.
dispositif mandray anjara zany a amin'ity alina ity ny polisy avy ety amin'ny commissariat d'arrondissement misy valo isa ary ny avy any misy eo amin'ny 20 eo zany ny avy ety amin'ny commissariat central 120 ary ampilony avy any amin'ny foibe direction générale koa sy ny service manokana toy ny hoe direction de l'enseignement surveillance de territoire sy ny hoe SAG service anti-gang surveillance de territoire moa dia efa voalaza teo dia miampy an'izany rehetra zany sy ny avy any amin'ny force d'intervention de la police nationale dia raha tabatra ireo rehetrarehetra reo dia eo amin'ny 50 sy 900 hatramin'ny 300 misy eo zany 300 policier amin'izao alina zao. Rehefa niala teo Akazomanka dia namakivaky ny Maremasay ary tody teny Analamahitsy izay nisy ny sakan-dalana faharoa izy ireo. Matrice prime miakatra droite miomana miakatra droite oainy amin'io ary maka droite tsara maka sisiny amin'ny trottoir mba tsy hanao encombrement ny arabe. Teo ampahana marinana ny taratasy momba ny moto scooter roa indrindra moa ireo polisy avy amin'ny commissariat fahavalo no tonga ny délégation niaraka tamin'ny ministre. Tratralina ny tompon'ireto scooter roa ireto ka araky ny fomba fiasa mahazatra ny polisy dia tsy maintsy misy ny fanamarinana atao sao moto alatra izy ireo. Avina reo élément voatreny reto élément nisy reto izy tsy misy izy na tsisy pipa any avany angamba any manodidina an'ilay tanàna facture zany ty an'ilay moto scooter dia mbola ampitahina hoe mitovy hoe ilay numéro moteur sa tsy mitovy. Ny assurance le moteur dia le facture zany tsy mitovy zany numéro zao dia mbola jerevana zany le assurance fanaraka amin'ny moto anankiroa io dia zany ty zao le moto scooter. Tokony mailo isaky ny secteur dia tokony mailo ny élément mailo vonona amin'ny zavatra mitranga manenjika ny infraction mitranga rehetrarehetra hoe inona zavatra mitranga ary efa tsy maintsy mailo izy amin'ny licence zay ny consigne amenazy. Dia ny vol mialatra isan-karazany vol avec infraction ny attaque mailomelo fananomboka ny etony ka ny vol avec infraction dia ny infraction madinidinika ny conduite en état d'ivresse sy conduite sans permis rehetrarehetra zay ny zavatra mitranga matetika. Ampy sy ara-dalàna avokoa ny antota taratasy momba ilay moto iray ary nalefa namonjy fodiana ny tompony rehefa noafatra farana ny amin'ny tompony tsy andehanany alina intsony. Notazonina kosa ilay tompony moto faharoa niaraka tamin'ny moto no ny tsy fahafenony ny taratasiny. Ankoatra ny teto amin'ity sakan-dalana ity dia feno ireo polisy avy eo amin'ny FIP nampin'ny UZI na ny unité spécialisée d'intervention ihany koa ny tanàna. Bon chef d'élément aty zany misy anareo efa fantatro zany dia mandeha tsara ça va mba tantarao kely reo compte rendinao manao ronde tour dia zay zany misy mandeha tongotra manao tour ambany aty ambony. Voilà, ok, bon service. Zay ho sampo anareo. D'accord. D'accord. Ny commissarian'ny boriboritany faharoa indray no tanjona rehefa niala teto Analamahitsy saingy tsy adiny mihitsy no nakahery sy nanome toromarika ireo polisy manao ny asa ny teny an-dalana teny isan'izany no teto Ampasapito.
manao alta kely eo, alta kely à gauche serré. Eo e. Avia. Ahoana, amiga e. Aiza ty toerana misy anareo ty? Météo aiza? Tena ma. Ino ny andraikitra nomena anareo, tanteranareo? Sécuriseny olona sy manodidina zany. Sady manao contrôle systématique ny tôbila vezivezy io zany jerena le mba misy fiarovana ihany nenareo ny tenanareo amin'ny misy basy nareo a fiarovanareo ny tenanareo sy ny olona koa sy ny fananany olona maiza mampiasa an'izay a aza mataotao ny tsalery fa mitandrify ihany ok dawar manana fahendrena mihitsy araky polisy mantsy ny polisy zany tsy tafika ny polisy tsy tafika fa ny tafika no manana fitaovana hoe armement lourd na blindé io na roquette io lance roquette io na zavatra tahaka zany fa ny anay kosa arme légère arme d'assaut arme de point zay zany ny équipement d'armement ny policier zay ka izy daholo zao entina miasa reo ka tsy hoe arme légère maivana akory fa araky ny hoe mahamaivana azy fa azo oentina ny individu anankiray mahazaka azo somatsara fa misy ny atao hoe arme lourde mavesatra be kokoa dia sady tsy mitady an'izany zay tsy mila an'izany satria ny anay zavatra vitan'ny concitoyen fiarahamonina amin'ny fampandriam-pahalemana sy ny maintien de l'ordre ka dia ampy anay zay zavatra zay. Efa mativa isasaka ny alina no nikadina teto Ambojatofo ambony ireo polisy marobe nitety tanàna nandeha fiara. Ça va? Ascolta là. Alla fine, poi sono. Restare zero mi appena, voilà. Komisaria notsidihana voalohany nandritry ny alina moa niteto amin'ny boriboritany faharoa nangingina ihany raha ny fanazavan'ireo mpiandriny raharaha satria afera ray monja no sahan'izy ireo hatramin'ny fotoana ny avian'ny minisitra teny an-toerana. Rangahy iray izay nisy lokiolona tamin'ny resaka volamena moa no midina violon tao an-toerana. Dipandeo tena naterin'izao tany teto volamena sandoka le izy izy tena olo zany fa volamena sandoka dia ino No, si viene a studiare. Marina? Alefa amin'ny centrale ny vehivavy. Maro zany. Aiza lehilahy? Marao. Tsara zay anao. Anty zany no marika volamena sandoka. Nitsotsorika nidina natanina renina ka nipakatra ny Anosy indray ny dia avy eo
mba hiazo ny ABC. aloha izany anefa dia nisy ny fitsidihana ireo polisy niambina ny braony TVM sy ny RNM. Ny faritra ivelan'ny fefy no anjaran'ireto polisy ireto fa ny miaramila avy amin'ny RMN kosa no ny feny tao anatiny. Tsy maintsy atao enjana moa ny fiambenana ny toerana toy itony satria voasokajy ho isan'ireo faritra saripady no misy azy. Efa navita opération iray ihany koa ny teto amin'ny BC tamin'ny fotoana nahatongavana teny an-toerana. Tovolahy roa izay saika hamakitra n'olona no sarona niaraka tamin'ny fitaovana nentiny teny Anosizato. Efatra amin'ny rahalahy izy ireo no saika anatanteraka izany asa ratsy izany, saingy tafapiritsaka kosa ny roa. Niantso vontsy tamin'ny telefônina moa ilay tompontrano raha naheno mpitaba manodidina ny tranony ka vetivety foana dia tonga ny avy eo amin'ny BC izay efa nivonona raha teo. Araky ny lamina napetraky ministry ny intérieur moa zany zay eto manatrika atsika eto izy am'izao fotoana izao mitarika an'ity opération ty satria raha malala zany fa tsy maintsy ninona rivotra politika dia ny mpitany filaminana mijery ny ain'olona sy ny fananana. Dia rehefa manao fisafona zany zay mifatotra zay tena hoe misy ny reny vakitrano sy fanafihana isan-karazany reny no nametrahana anay zany zay organisation apetraky ny ministre zany. Dia reto zany anisan'ny tratra nandositra reo nisy efa-tratra zany fa izola io zany tratra. Marina moa zany fa tsisy bastany amin'zareo fa reny fitaovana fanampisoana trano reny zany no taratany amin'zareo. Dia tsara zao vokatra hita zao commissaire ka dia tohizo hatrany fa mahafinaritra ary marina le voalaza teo hoe zay samy manana ny manarify azy. Ny anay raha atao hoe ny politika manao politika ny politika ray dia ny polisy dia miasa miaro ny ain'olona ary misoroka an'izay zazy soroana. Reto zao dia poropon'izany. Reto zany dia tena zavatra suspect ary tsy hoe suspect ihany fa trouvé en possession d'objet qui peuvent servir à des vols. Io zao hatramin'ny nirsana izy zany dia efa hita zany efa milamina zany. Voilà. Flagrant délit ihany zany zao. Eny ary. Satra. Daora. Mbola mitohy foana. Zany hoe manao traitement. Fandarananao sy isaky couverture.
nodivetiny ihany koa ny rano natsakaina ho an'n'ireo mpitandro ny filaminana izay nanao ny asa fisafona teny amin'ny faritry beoririka sy Antaninandro iny. Mpamakitrano mirahalahy ihany koa mantsy no tratra ambodiombo teo am-panatanterahana ny asa ratsiny teo amin'ny hôtel Les Trois Métis. Teo ampitadiavana ny fomba anokafana ny vavahady vy moa izy mirahalahy ireto no sarona. Le fitaovana. Le fitaovana dia izy amin'ny totasy. Miantso tena, miantso. Monja. Miantso. Le fitaovana teo. Sapelo motor, hein? Bateu para mim. Vai não Eto tonga toerana zay zao dia eto amin'le toerana misy le 3 métis ty zany le toerana. izy nindra io. Fa io ny commissaire ny troisième sy ny commissaire central adjoint bazavoko ireo. Fotoana fohy dia fa tonga teny amin'io toerana io ihany koa ny ekipa izay nitarihan'ny ministra namonjy ny komissariany boriboritany fahatelo, toerana izay nitazonana ireo jiolahy ihany koa moa izy ireo avy eo. Parapensa zany na ohatran'ireo temps zany moa efa capturé reo a dia efa andalana rehetra. Nareo patrouille zany mahita azy io? Patrouille zany kaiza laza ho reo? efa izy entina ny commissariat zany. Récupéré voir reo dia andotsika saisir reo. Anareo commissaire compétence ny commissaire troisième io a? Ya. Ah oui, aiza le fitaovana teo zany dia mbola nisy samotama avy any aminy. Bon d'accord. Le mec courant trano voasoratra zay forantakena raha olona efa fantatrareo fa le olona resaka tary mbola vaovao aminay izy fa tsy fantatra moa fa araky ny fahitana ny acte natao teo zany dia acte criminel satria ny andro aliny nanao andiany tonga voabedina koa ka tsara ihany nga mba hoentintsika ary amin'ny PSTRI rapitso izy moamarine sao dia fomba misy zay zany police scientifique et technique moa tsy ny PSD satria any misy ny fitoerana fanaovana identification ary fijerevana ny olona tsirairay avy ka lalana azy hoe ty olona fa récidiviste na ty tena molona olona vaovao ty karazan-jamba-dratsy natao amity dia rehefa asa amizay zany izy rapitso identification ya dia tsy maintsy ilazana ihany koa satria le olona manodidina sao dia efa misy olona midéclaré victime ny zavatra io ta kasa nafahafirin'ny zavatra nataon'zareo ty aly ty fa tratra misy teo. Ya marina mihitsy zay ka plazany manodidina zay a dia ny fokotany ihany koa sao dia efa misy tsangadravatra mihitsy satria mino fa efa mpanao azy reny amin'ireny fitaovana zavatelempelantanany reny a sy ny fomba nanatara fantikana tsy misy raranotsarotra mety tsara dao ihany ny ofetsara daholo nataony ka brigade de service nareo koa manao tsara ka olona tena kinga mihitsy izy aminazy. Ok, Ivo ny autorité petrapetrao zany le olombelona anao nanomboka teo dia nisesisesy ny antso avy amin'ireo komissariat sy iraka samy hafa izay ny helipatrana nanerana ny tanàna.
10 Ento. Eno amin'ny tokony apetan'ny hafatra iantso vetivety zay. Ena ny tokony misaotra noloko. Niry mobile? Niry mobile menanao niry. Araka ny antso antarby azo ndray teto amin'ny posta. Dia misy andian'olona andiana bandi maromaro amin'ny fokotanina Ambodivoanjo. Miakatra amin'ny lalana miakavy tokony eo amin'ny 10 metatra eo. Misy trano ohatrany efa ravarava zany dia misy tropina bandi ohatrany mifoka zavatra madomelona isakariva reo misy tabataba foana eo. Ka mba mila vonjy malakilaky zany le olona eo amin'ny fokotany io vorana eo. Miandry tatitra avy aminareo maikamaika zany zay. Takotra. Esse é o original. Esse é o original. Vite na vérité. J'ai peur de me faire voler. C'est authentifié. C'est authentifié. Voilà le site technique. Manontany izay fanapahan-kevitra tokony ho raisina amin'ny lehiben'ny vantana ireo polisy izay mahatsikaritra fandikan-dalàna na maharay antso an-telefônina avy amin'ny vahoaka ihany koa. Anjaran'ireo lehibe ireo indray no mampandre ireo mpandrindra ny hetsika ka izay fanapahan-kevitra tapaky ny rotonta no ampitaina amin'ireo mpitandro ny filaminana izay miadidy ilay toerana misy tsy fanarahan-dalàna. Zay lina dia rivodrivotra kely zany dia vonjeo miaraka amin'ny élément de renfort rehetrarehetra dia ataoko tapitra aoriana zay. Tapitra. Fa tetỳ amin'ny distrikna Tsimondrano ihany koa amin'ny mahavaravarana fidirana ny renivohitra ity toerana ity moa no tsy maintsy nanamafisana ny fanaraha-mason'ny olona sy ny entana miditra sy mivoaka. Maro raha teo ireo entana voararany lalàna entin'ireo mpitatitra avy amin'iny sy lalam-pirenena fahafito iny raha tsy laza afa-tsy ny toaka gasy avy any amin'ny faritra morony mania izay tsy ananany tompon'ny taratasy mazava, eo ihany koa ny paraky gasy avy any Ambalavao Tsieny Paris. Tsy misy moa ny fanavahana teto, samy savaina avokoa na ireo fiara tsotra na ihany koa ireo mpitatitra. Antony anaovana zao zany dia mikasika an'le hoe vérification an'le olona zany a passager rehetra aloha zany a mila verifiena ny identitéany, manaraka an'izay koa momba ny tomobile dia tsy vitan'izay ihany moa zany le atao a fa
Efa mazava daholo momba ny tomobile sy le papier-n'le olona sy ny tomobile zany a dia verifiena koa ny entana. Dia ny but amin'izay moa zany le mahazo zany le trafika amin'izao a, dia na tomobile le kely zany na camion dia verifiena daholo zany le bagazo entiny ao. Sao dia misy hoe basy na ohatr'izany zavatra tsy mazava zany hoe ivelan'ny lalàna. Zay zany tena hoe isan'ireny ohatra ny teto amin'ny komisarian'ny boriboritany fahavalo eto Analamahitsy. Rehefa tafapetraka tsara ny lamina momba ny fanatontosana ny hetsika dia raikitra ny fisamborana ireo olon-dratsy teny Ambodivoanjo izay nahazoana fitarainana tamin'ny mpiara-monina ihany koa. Na dia maizina tanteraka aza ny toerana nisy ity fitobian'ireo jolahy ity dia tsy maintsy nandray ireo fepetra entina misambotra azy ireo mpitandro ny filaminana. Tismetka mandoa! Mandoa! Amen! Mbany! Aty! Tana! Hey, tu vas dire? Mura-mura ny fihetsika. Zay tsy misangy. Tangan mura-mura. Tangan! Tahu fok, foka mora-mora. Commissaire de police tsara monara vony lehibe ny boriboritany fahavalo Analamahitsy. Ny fandehan'ny raharaha nanaovana intervention policière taty Ambodivoanjo moa nahazo antsoan-tariby zahay tao amin'ny Analamahitsy fa misy trano eto Ambodivoanjo ahitana andian-jolahy izay eritreretiny teo amin'ny manodidina fa hikasanao fanafena amin'ny faritra manodidina azy iny. Dia rehefa namonjy ny toerana tokoa moa dia natao ny intervention rehetrarehetra dia nahatratrarana jiolahy anankiroa ary mbola ahitana basy anankiroa koa teny aminy miaraka amina rongony fonosana maromaro.
ny zavatra n'izay teo moa zany le tafiditra ao anatin'ny asa andavanandro amin'ny polisy any fa eto moa zany ny nahazona an'le résultat teo zay voalazany monsieur le commissaire teo zany a dia noho ny fifanomezan-tanana nataon'ny vahoaka zay tsara sitrapo ny antso ny tompona ndraiky ny polisy pirenena ny nafahana nanao ny intervention aingana nahazona an'ireo résultat reo ka dia saorina manokana ny ireo vahoaka tsara sitrapo zany a ary irariana mba hitoy ohatran'izay isy ohatran'izay foana zany a ny fifanomezan-tanana ny vahoaka sy ny polisy pirenena. Et vous faites autorité? Kaiky manaona nareo manaona fifandraisana? Mima nareo akaiky vimana nareo akaiky anao? Tiny Casino 2000. Mariana fa misy atrany ireo polisy manao fiakanjo toy ny olon-tsotra mba tsy hamantarana azy ireo ka mijanona amin'ireny toerana ireny rehefa vita ny fisafona izay ataondreo namany. Ny antony moa raha ny fanazavana ihany dia amin'ny toeram-pilalaovana toy itony no isan'ny fitobiana sy fiaonan'ireo mafia. Zany hoe ao aminay moa misy service mibetsaka zany fa ty any tena mikarakara an'ity dia ny division course et jeu dia ty moa officier colonel na tena lehibeny eo a dia manara maso zany a ny resaka mikasika ny resaka casino moa ny resahantsika eto fa mbola misy ao perdu misy ny raha misy sisa ohatraohatra zay fa ny casino zany ty no mijerentsika zao. Misy moa zany a ny polisy miassure ny sécurisation ny établissement sy ny jeu a efa zay miasany dia misy koa ny contrôle zay ataony lehibe zany a na ny casino ny contrôle na ny casino na ny élément miasa ato anatin'ny casino. Mba hita hoe mba ça va bien le zavatra fa tsisy trucage. Zay ny tena anisany andraikitra zany dans les règles de l'art déjà mijerena daholo zay ao daholo zay zay ny tena ao anatin'le ty casino moa mijerentsika zany fa manavaka efa misy occasion da tongaona avao ny hafa. Nanazanao monsieur le directeur, ilay manaty amin'ny secteur-ny tosy manao compte rendu aminao amin'ny zava-bita anoto tamin'ny folo teo. Nisy zany a ny contrôle nataonay a tamin'ny bara dia tsy nitonsokatra tsy mbola nanidy nefa tokony hidy amin'ny sivy dia nisy maromaro a tsy nahana CN dia misy koa ny IVPM dia nisy eo amin'ny tena ambe folo zany reo mitambatra efa naterina any amin'ny commissariat any. Dia eto moa zay a manao contrôle routier dia nahatratra fiara taxi iray a chauffeur mamo. Aiza zao ny chauffeur io? Mbola ao anaty lera 5 mbola mijanona reny. Ka tokony alefa ary amin'ny commissariat io zany le chauffeur dia le tôbile koa alefany amin'le sécurité an'le tôbile.
voaray directeur dia dia mity ihany ny asantsika zany zalahy ia rehefa directeur visite technique tsisy fa ny assurance any tsisy tsolakatra rehetra visite technique tsisy carnet d'entretien tsisy reo olona voasambotra hitatsika eto amin'ny komisariany tosy ireo moa zany a dia olona hita nandritra ny le fisafona nataonay misy amin'izy ireo zany a ena moron-dalana mihitsy no mbola misotro toka ary ny sasany amin'ireo koa zany any amin'ny bara nefa moa zany a ndre toeranareo efa nomena avertissement hoe tokony mba hidy amin'ny fotoana ara-dalàna nefa tsy nanatra an'izay fitsipika zay zany dia zay zany no antony anisany hitondrana an'zareo eto amin'ity komisaria ty a anaovana fanadihadiana teo ihany koa ny sasany tsy mitondra karapanondro nefa fantatsika tsara zany karapanondro zany fa tokony tsy hisaraka mihitsy nefa zany dia fanentanany olona zany hoe mba tokony hoentina foana ny karapanondro a na amin'ny fotoana ahoana na amin'ny fotoana ahoana zany polisy janona ambrina karapanondro azafady fa isan'ny nandefasana iraka ihany koa ny teny amin'ny faritry sotry lalambisy ny manodidina iny noho izy toerana maizimaizina sy famelezan'ireo mpanendaka mitabiadiny tsy ny mpandalo ihany moa fa hatramin'ireo tompon-tany ihany koa dia asian'izy ireo avokoa nitsofoana avokoa araka izany rehefa elakelatrano rehetra mitohy moa zany ny sécurisation an'Antananarivo ary tia soko moa zany zay amin'izay fotoana zao a ty moa misy an'le petite ruelle kely à gauche sy à droite elakelan-trano sy ny sisa dia manohy mahany zany zay a akoatran'ny hoe fisavana ny karapanondrony olona tia amin'ny arabe dia misava ihany koa ny any ary amin'ny anatin'ny any amin'ny elakelan-trano rehetra any ahafahana mijery hoe sao dia misy olona manao ratsy na mitady hamakitrano sy ny sisa dia atao moa zany misy an'le olona natao palpation natao foy a mijerevana hoe olon-dratsy sy ny sisa dia zay zany ny asa natao androany teto. Atana, vous vous sentez en sécurité? Non, sans problème. Il y a là, depuis 2 ans, là, on se sent bien en sécurité. D'accord. Et vous sortez souvent le soir? De moins en moins, mais moi je suis là depuis 96. Hein. D'accord. Et vous trouvez que la sécurité a augmenté ici à Tana? Il y a eu des hauts et des bas. Mais actuellement, vous la trouvez comment la sécurité? Bien. Vous la trouvez bien la sécurité? Ouais. D'accord, mais c'est bien de le dire parce que quand c'est mal on le dit et quand c'est bien il faut savoir. Ouais, le dire non, aussi. sans problème. Hein. D'accord, très bien. Merci monsieur, bonne soirée. Merci. Et vous, tout qui est autorité? Autorité, mais non, oui. Manaona firaisana manaona firaisana Fahatsara ny nanao. Manakaiky allô? Zava tsara io ary voaray.
fa nifanindran-dalana tamin'ny hetsika teny isotriny ihany koa dia nisy ekipa hafa niasa teny amin'ny faritry ny 17 hektara. Nanamarika ny teny an-toerana kosa ny tsy fanajan'ireo mpivarotra zava-pisotro mahamamo ny fitsipika amin'ny feny asany satria mbola maro no nisokatra tamin'ny 7 ora alina. Nakatona avokoa moa ireo trafitra sy nanara-dalàna tamin'izany. Ny asa natao mpitandro filaminana hitantsika teo moa zany dia ny asa fanao amin'ny alina amin'ny toerana misy débit de boisson, ny toerana fisotroana zany. Io moa zany efa misy ora voalaza zany amin'ny arrêté-ny commune hoe amin'ny 7 ora ny tokony midy ny débit de boisson amin'ny alina, dia amin'izao ora zao zany efa ora tokony fidiny dia ny asa zay zany nataontsika teo nanidy ny bara ny inviten'ny consommateur ivoaka rehefa avy manao amin'ny TNT zany mba tsy hampisy korotana. Androany alina moa zany dia nizara roa ny patrouille izay nataonay. Ny iray taritin'Andriamatongo Minisitra Filaminana anatiny tany amin'ny faritra Antananarivo renivohitra, ny iray taritiko aty amin'ny faritra Antananarivo Atsimondrano. Teny amin'ny laharam-pirenena fahafitiny izao dia nisy fisavana fiarakodia na madinika na vaventy tamin'ny lalan'iny amin'ny faritra io matsiny fidiran'ny sy fivoahan'ny rongony toaka gasy eny na dia misy ary ireo hazo sarobidy izay miditra sy mivoaka amin'iny koa. Ankoatran'izay zay rehefa vita mibarazy tany dia nandeha tany faritra Itosy izay rahantsika mahalala fa faritra mena atao ao, ary efa misy foana zany patrouille ataon'ny polisy isak'alina. Tamin'ny androany zao dia nahita nahazo olona maromaro, olona tsy nitondra kara-panondro dia olona mamo izay nentina natao fanadihadiana any amin'ny commissariat polisy. Misy mpitondra fiarakaretsaka anankiray ary mamitampona mihitsy nefa mbola mitondra automobile, mitondra client. Dia le client zany naterin'ny polisy ary le chauffeur nentina any amin'ny commissariat koa miaraka amin'ile automobilany. Teny Itosy teny dia nahita olona koa anankiray nampiahiahy izahay, ary vao nahita ny patrouille à pied an'ny polisy izy tonga dia nandositra, dia nenjehan'ny polisy moa dia azo ary atao fanadihadiana koa amin'izao fotoana izao. Efa maraindraina ihany zao ny andro ary somary efa reradraraka, amin'ny manaraka angamba ny afaka mifampiresaka ihany. Dolo zany nanareo zalahy ivelany e. Tômôbila indrindra tsika miditra droite. Tokony tamin'ny 3 ora maraina kosa no nifarana ny hetsika tamin'ity alina ity. Mialohan'ny famonjenan'ny fodiana nefa dia niverina teny amin'ny commissariat central avokoa ny rehetra, ankoatra ireo mpitandro ny filaminana izay efa voatendry hiasa mandra-parain'ny andro. Nampiavaka ny alina kosa nefa ny fahatrarana tovovavy telo mifokarongony ka voatery notazonina teo anivon'ny commissariat central. Efa tena fanahana be mihitsy. Efa ao daholo. Oh là là. Efa gontogony daholo ny maso. Fa dilaté. Pupille be tena ratsy be. Tena ary félicitations zany e. Natatandreo. La grande élite, la consommation sur le voie publique. Consommation.
reto ny mpikasa telo raha baingona zany dia jiolahy mpamaky trano enina no tratram-bodyomby teo ampanaovana ny asa ratsiny raha hafa sarona raha mbola niomana ary nisy roa hafa ihany koa tafatsoaka olona 9 kosa no tazonina nandritry ny alina noho ny fisolokiana fifohana rongona tsy fitondranana kara-panondro ary noho ny amamona basy roa sabatra iray baraminina roa ary pince iray kosa no fitaovana azo ny mpitandro ny filaminana indroa isan-kerinandro no misy ny fiaramentana tambabe toy izao ho an'ny polisy pirenena tsy atao raikitra moa fa hovaina an-trany ireo andro anatanterahana izany mba hialana amin'izay mety fiomanana ireo jiolahy 500 ka hatramin'ny 300 hatrany kosa anisan'ny ireo mandray anjara izay mizara andiany maro mitanjona dia ny fandrakofana ireo fokotany ireo amin'ny 70 eto Antananarivo renivohitra sy ny faritra Atsimondrano iray manontolo tsy misy moa ny fijerena manokana ny mahafaritra mena na faritra Saropady fa samy atao entitra avokoa ny fiambenana fombiazana no azo ilazana ny hetsika raha hatramin'ny fotoana nanotosana ny fanadiadiana izany hoe ny faran'ny volana may satria miverina ny filaminana amin'ny alina amin'ny ankapobeny araka ny nambarany komisera lefitra eo anivy ny komisaria central tsara lalàna tsy misy intsony mantsy ho izy ny fanafiana mitambasy amin'ny alina fa ireo alatra madinidinika no araisana fitarainana misy ihany fotoana anaovana repos fa amin'izao fotoana zao aloha mbola tsy dia fotoana fanaovana repos zany ary hitako fa mbola zakatsika rehetra ihany mahafapo ny fiasanareo miarahaba sy mifelicité anareo rehetra makasitraka anareo